Teto no mivoterana zay problème. Brianna no anarako, Brianna Elliott no anarako, ary avy any Etazonia aho. Mpianatra doctorante aho ary manao fikarohana momba ny tantara malagasy aho, ary mifantoka amin'ny fitsaboana nentim-paharazana eto Madagasikara. Manokana karazana ny razana manokana ny tromba, ary amin'ny ankapobeny avy tany Majunga, avy tany Sakalava ny tromba, fa ny tromba satria razana mpanjakana izareo. Noho izany mieritreritra hoe miteny aho hoe tromba, fa tsara kokoa ny teny razana fanjakana, satria razana izareo fa tamin'ny taloha dia mpanjaka. Any ohatra hoe any Zanzibar dia misy tromba, misy saha, fa avy eto Madagasikara izareo, ary mitovy ny karazana ny tromba any sy eto Madagasikara. Avy eto izareo fa efa taloha, tsy fantatro tamin'ny oviana, fa nandeha tany Zanzibar efa ela be izareo. Misy toaka, misy sigara, misy emboka. Arakaraka ny tromba, arakaraka ny razana, dia misy akanjo tiany, misy toaka tiany, mety misy parfum tiany, arakaraka. Araka ny traikefako dia miasa amin'ny tromba izay razana tsara fotsiny, ary tia manampy ny olombelona amin'ny ankapobeny zareo, tia miresaka momba ny traikefan'ny zareo sy ny fahaizan'ny zareo, ary mbola tsy nanana traikefa ratsy tamin'ny fanahy amin'ny ankapobeny, fa indrindra tamin'ny tromba, fa ohatry ny fanahy tsara, fa arakaraka ny traikefan'ny olona. Afaka manasitrana amin'ny ankapobeny ny tromba, ny razana fanjakana, fa tsy mampiasa zava-maniry ny tromba rehetra.